Salama daholo e! Vidéo fanoloany androany a, sady andro tsy fiasana rahateo moa no nisy vaovao mafana be mikasika an'ilay fanolanana Dodol a, dia misy vaovao mafana mihazakazaka mafy amin'ny lafiny politika dia resaka politika zany ity vidéo faharoa ity. Samy nahita daholo zany angamba ny Ny video nataon'ny colonel Charles Andrianasoavina androany nanao fanambarana izy. Tsy ho averiko eto ilay izy satria samy efa nahita daholo fa ahoana ny fomba fahitantsika an'ilay izy zay angamba no resahako. Angamba fehezanteny anankiray a hoe nandeha nivory tany Iavoloha Iza moa i Andry Rajoelina sy ny jeneraly Bomba de officier vitsivitsy de ny zavatra notapahana fivoriana zany de hoe ny fitaovam-piadiana mahery vaika any amin'ny tafika afindra any amin'ny gendarmerie de araky ny filazan'ny colonel Charles zany de inona moa zany Hitifitra zay mihetsika zany izy, hitifitra vahoaka zany zalahy reo, zay zany plan. Ah, de ny zavatra de tsy d'accord zany colonel Charles satria izy colonel Charles eh, nampiasain'i Rajoelina tamin'ny 2009 ah, hanongam-panjakana. De avy eo zany ah, inona moa zany fitahan'lery zany colonel Charles e. Hoe tsy tsy zavatra nifanarahana fa ny ny colonel zany de hoe hanova rafitra tanindrazana ny voalohany nefa ny Andry Rajoelina bizina ataony am'izao fotoana izao voateny tao daholo ny fanondranana volamena ataony rafozany Andry Rajoelina niteneniny tao de bois de rose volamena sy ny retraretra business rehetraretra io tsika samy maharaka daholo samy mahita daholo ny business ataony Andry Rajoelina Fa tsisy afaka mikaozy ary tsisy afaka mihetsika satria misy miaramila voavidy vola, omena vola araka filazan'ny colonel Charles hoe ohatran'ny jeneraly bomba ny toerany, sezany, ny quatre quatre ny no arovany de le maramila no ampiasainy de tsy d'accord intsony lery zany fa de efa mampitandrina izy hoe ah zay tsy d'accord intsony hitifitra vahoaka. Fa de responsable lisany amin'ny zavatra ho ataony lisany eo. Zay no raha atao bango tokana zany le resaky colonel Charles. De inona zany no azontsika mpandinika raharaha politika ho lazaina amin'ity zavatra ity? Ny zavatra hita zany de zao, i Andry Rajoelina tsy afaka ny handainga foana tsy afaka ny hamitaka foana sy retraretra fa tsy maintsy mipoitra. Io a hitantsika matetika amin'ny film, ohatra hoe manao braquage na manao zava-tsy manjary ny ekipa de misy anakiray le tsy sarahina na misy anakiray tsy ampoizinao a, iny foana no tsy maintsy mampipoaka indray andro any. Jerentsika zao ohatra ny cas ny misy film ny iza moa Heat Hit an'ny lalaovin'iza moa i De Niro, Robert De Niro an, tsara be zay film zay, Heat, H-E-A-T an, ny titre le film, tena milay be zany, Robert De Niro de Al Pacino, zay ny jouer le film, de rehefa natao ny braquage mipetraka milamina daholo de efa hoe vita zany braquage de hitsoaka any amin'ny any amin'ny ranomasina lavitra any zany an. De misy coffre-boy, coffre-boy manengana anatin'ny ekipa, efa nidakala niditra ny braquage a, fa iny coffre-boy ohatr'ireny a, tsy azonao adinoina intsony fa tsy maintsy inona moa zany, fantsika amin'ny tongotrao zany le izy e, de ohatr'izay a ny cas an'io Charles io. Tsy hitany hoe Rajoelina zany hoe aa nampiasaina ny miaramila zany azahoan'i Rajoelina tombony, azahoany place, lasa président izy, nivavaka mihitsy hono izy hoa azoko any le place na président zao tout et tout a, de be fika miara miasa am la France sy tout et tout a, fa le be fika tsy vitanao hatramin'ny farany io be fika io, tsy maintsy on te rattrape, zay le izy, le teny tany braquage teo nisy coffre boy nidakana. Fa i Kofy Poain mbola mi-rattraper de zay natratrarana an'i iza moa i ry Robert De Niro tamin'ny farany le braquage tamin'le film. De ohatr'izay io. Elah zany a tsy afaka no be vinany foana elah zany a. Mandra-pahafaty. Misy olona miteny hoe misy farany raha jiaby, misy farany raha jiaby, za tsy de mino an'izay misy farany zay, ohatran'ny finoana le izy hoe ah misy farany daholo ny zavatra rehetra, tsy mino an'izany aho zany. Fa ny zavatra hitako a, zavatra concret, de enao tsy afaka ny handainga sy be vinany foana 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 fa tsy maintsy enao zany mipoitra ihany le le zavatra anakiray. De zay zany fandehan'le izy. Zavatra faharoa Zava-dehibe faharoa dia zao, jeneraly bomba zany amin'izao fotoana izao a, jeneraly Rakotamby tsisy valeur intsony, tsisy valeur intsony a, fa voalohany izy niteniteny fahatany tamin'ny inona moa zany manao menace, manao menace atsy hoe lisa tsy hisy miaramila, zao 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 zao, de le miaramila tsy mikaozy, le miaramila tsy mikaozy satria mbola izy no lehibe eo a, déjà izy a. Président-n'ny Sénat izy, any amin'ny inona moa zany, andrim-panjakana hafa izy, tsy tokony hibaiko ny zandary sy ny mara- olona mibaiko aty, de ny maramila zany ao sy ny zandary ao zany de mi- mitazana fotsiny tsy afaka manao n'inona satria izy no any ao, de avy amin'ity fanambarana nataon'ny colonel Charles ty a, de tsy crédible intsony izy, déjà izy efa ridicule izy nandritry ny andro vitsivitsy teo, Nasiany iza moa le le bandy Joachim iza moa le bandy iny le miaramila iny a hoe tsy dikany maha général anao ina moa ny guerre mba nataonao nasiany Fanirintsoa koa izy a de be de be ny cause hoe inona ara ty mampitahotra lava ty hoe zay mafy be zay mafy be eh fa matoa izy nanao an'iny zany de efa fa efa efa araka ny raha sy mahazo an-dralahy fa tady hipoaka ny olona Tady hipoaka ny olona, tady inona moa zany, tsy hanaiky intsony ny olona amin'ny fahoriana mahazo azy, amin'ity hala-bato isaky ny fifidianana ity, amin'ity tsy rariny foana isan'andro isan'andro ity, amin'ny fahoriana mahazo azy, dia ny olona zany efa tady hipoaka, efa mangotraka io zavatra io fa ny tsy mampipoaka anazy dia miambina basy foana ry iza moa ry jeneraly bomba, zay basy zay foana mirangaranga zany. De matoa ry zalahy manao fampitandremana, matoa ny IRMAR rehetrretra, ny tgv reo a, manao inona moa zany antso avo a, zay tgv de manao ny Andry Rajoelina hatramin'ny farany a, manao antso avo koa iza daholo ny gouverneur makany amin'ny Andry Rajoelina, ny mpivavaka sasany makany amin'ny Rajoelina, de iza moa ny antoko rehetrretra de zay manao ny Andry Rajoelina, matoa zareo misavorita, misambadidaka amin'io. Satria ny olona nareo ary manontany hoe fa misy inona e? Fa misy inona e? Misy inona zany? Fa maninona reo mikrapaka manao déclaration daholo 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 daholo? Indrindra fa alohan'ny inona moa zany proclamation ny résultat ny ben'ny tanàna ity a, zalahy manana renseignement a, fantatr'lah fa tsy ho taritin'ny vahoaka intsony io, hipoaka io zavatra io. Ka raha hipoaka io zavatra io a, de efa mampitandrina iza koa préfet ty préfet ny Tanarivo teo ah tena mampitandrina ferme be zay taloha zay niafiafy fa tena ferme zay matoa mampitandrina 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 eo ah de misy zavatra atahoran-dralahy ao zavatra atahoran-dralahy vodin-dralahy eh kanefa na tsara zavatra De niteny aho ry iza moa Colonel Charles hoe za nampiasain'lah i Andry Rajoelina ny fitahalala na nanongam-panjakana tamin'ny 2009 zay tsy d'accord mihitsy ny hamono vahoaka sy ny toa etoa a fitahalala fa cette fois tsy azon'lah fitahana intsony zay ary elah Rajoelina nitenenin'ny iza moa Colonel Charles io a za nametraka an'lah teo amin'ny place-n'lah teo fa tsy Général Bomba elah mizesta manana Général Bomba De jeneraly bomba zany an, nareo moa zany samy nahita ny kabarin'i jeneraly bomba reny fa fa miteniteny fahatany hita mihitsy hoe bado be lery e, hita mihitsy bado be eh, hoe zay ozy nampianarina niady ah anay fa fitaovam-piadiana, nampianarina niady ialahy fa hiady amin'ny vahoaka ve no nampianarina an'lah sa sa hiady amin'ny fahavalo? Eh, ny miaramila natao hiaro ny souveraineté ny pays, hiaro amin'ny mpanafika avy any ivelany, tonga mpanafika dia nianatra niady sy mampiasa basy hiarovana ny vahoaka sy ny fananany. Zay no asan'ny miaramila fololanjam-bahoaka. Fa ny bomba zany eritreretiny hoe niarana hiady, hiady amin'ny vahoaka. Izy dia ridicule be. Za tsy hamerina zavatra teneniny teto fa saika hanao analyse an'ilay izy zany aho fa tara loatra. Hoe tena bado be, miteniteny fahatany izy, miteniteny fahatany izy satria de mazava ho azy araka filazan'ny colonel Charles fa mahazo vola izy a, ny place ny arovany a, i Andry Rajoelina ny arovany a, i zalahy olom-bitsy zany a no inona moa zany tady hitazona ny fahefan'ny maramila sy ny zandary zany amin'io fotoana io. De mampitandrina colonel Charles hoe raha hitifitra vahoaka izy tsy d'accord intsony. Ho avy, ho avy amin'lisany ny ny tsy mety lisany raha zao. De zao zany, jeneraly bomba tsy crédible intsony. Tsy crédible intsony izy amin'ny miaramila sy gendarme satria be dia be ireo officier ireo na gendarme na miaramila sûr à 100% fa efa tsy d'accord amin'ny zavatra ataon'i jeneraly bomba fa zany mbola tsy vaky batsilana le izy fa dia samy mitazatazana fotsiny. Hafa ny iza moa iry iry colonel Tojo ity. Izy teo jereo anie i Tojo amin'ny iza moa i Gerard Bomba manao kabary eo dia efa eo koa le Tojo. Ino zany miseho milay be isaky ny ino moa grevy any amin'ny tany io dia iny colonel Tojo ah zay zay ordre ny anay ah baiko ny anay baiko ny anay iry foana eny. Dia misy vitsivitsy manaraka an'i Gerard Bomba fa tsy voatery vendrana daholo ny maramila. Be dia be ny officier ao, be dia be ny officier na amin'ny zandary na maramila, samy efa tsisy d'accord amin'ity fihetsiketsehan'ny cowboy ity, miaraka satroka cowboy dia mikorotam-by, fa nivoaka izy iny, nivoaka iny zavatra tenenin'ny iza moa colonel Charles iny an, dia isaorana be dia be ho azy nanapoaka an'iny, tsy hay ze fitohitohizany any an, fa efa iny aloha zany izy mipoaka dia efa fantatry ny rehetrarehetra, anjaran'ny maramila sy zandary nanaraka ny ordre ny jeneraly bomba na tsia satria efa nazava teo fa hoe mahazo vola mahazo quat-quatre mahazo fitaovana rehetra dia hanomana ny Andry Rajoelina hatramin'ny farany izy jeneraly bomba zay ny voalazan'ny iza moa colonel Charlot de ny analyse-ko de zao ny analyse de zao a tsy tana tsony io tsy tana tsony io a ambison'izany le le mpanohitra mpanohitra Nangataka hoe aza miditra an-tsehatra nareo maramila zao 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 fa avelao zay mba haneho ny hevitra amin'ny 13 mai sy ny toa etoa dia dia inona moa zany tsisy mahasahy midina ny vahoaka satria matahotra an'le maramila fa colonel Charles fa niteny hoe tairo zay en quelque sorte io tairo eh dia mety hisy fandonana amin'ny maramila volan-dambahoaka ny mahazo vola sy manaraka izay baikon'ny iza moa i jeneraly bomba Sy ny maramila hafa tsy d'accord tsony amle izy hoe hoe lisany mahazo tombotsoa, lisany vitsivitsy hoe mahazo tombotsoa de ny fitaova miaramila nampiasainy lisany anohanana ny fitondrana efa tsy mamely, efa tsy mamely le fitondrana mijaly ny vahoaka na rano na electricité na fiainana na ppn tsisy zavatra tsy jalian'ny vahoaka amzao fotoana zao mijaly ary ny havan'ny miaramila ny havana ny inona moa zany ny Fianakavian'ny miaramila koa anisan'ny mijaly anatin'ilay izy dia samy tsisy d'accord amin'ilay izy fa tsy afa-manoatra satria zalahy ireny tsy mampiasa ny fitaovana sy ny rehetra sy ny pouvoir dia hanindry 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 trano foana fa izy eo fa mivadika izy eo. Ka raha ohatra mbola misy saina ny volonam-bahoaka na ny zandary na ny miaramila manamboninahitra ireo a dia mazava be zavatra tenenin'i Charles iny hoe non tsy atao lasa fitaovana intsony ny miaramila ary tsy atao hamono vahoaka ny miaramila fa hiaro ny vahoaka au contraire. Zay le izy. Ka ny teniko tena conclusion zany de zao, vaky batsilana izy iny an, lasa ity zavatra ity an, de fotoana sisa, fotoana sisa fa tsy voatazona tsony io, tsy voatazona tsony io. Na ny mpivavaka ara, ny eveka e, ny ny pretra e, ny inona sa samy mitabataba daholo tena tsy mety tsony e, tsy lasa tsony ity ataon'i Rajoelina ity e, fanambakana vahoaka isan'andro ity an, vahoaka mijaly sy toy toy, tokony hisy fiovana sy ny toy toy. Samy mimenomenona daholo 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 tsy afa manoatra satria misy anie ry jeneraly bomba reto mahazo vola de tsy rarahany mihitsy ny tifitra vahoaka ary zay mihitsy ny eritreritry ny ny olona hoe ry Andry Rajoelina tsy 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 hitsitsy zany fa ny tifitra io a hiarovany toerana hiarovany vodiny fa am'zao fotoana zao a vaky-batsina le izy tsy tana tsony io e tsy tana tsony fa resaka andro volana taona Andro, volana, taona fa tsy maintsy raikitra io. Ary ny zavatra positif eto an, tsy raikitra amin'ny resaka vahoaka intsony ilay izy fa mety amin'ny zandary sy ny tafika vitsivitsy izay manaraka amin'ny baikon'ny iza moa i jeneraly Bomba sy ilay anankiray ary an, sy ny officier ireo an, sy ny inona moa zany ny tafika sy ny zandary tsy tsy d'accord intsony amin'io. Zay ilay izy ka dia Wait and see, eto tsika mahita izy fa tena Jeneraly Bomba tsy tsisy valeur intsony mihitsy par rapport amin'ny zavatra resaka io, na ny zavatra nataony rehetra fihetsiketsehana nataony ireo tsy tsisy valeur intsony mihitsy, na i Andry Rajoelina zany raha tsisy valeur intsony mihitsy an, raha fila filazany iza moa colonel sahala anazy io tsisy valeur intsony fa de tazantsika, sûr daholo.